Bonjour Sissi, misaotra anao namangy aty amin'ny hôpital aty. Zao za dia mbola zao sous sérum be zao. Normal ange zany e, hanao ne mbo nanako tosa, sy ho maty miaraka aminao agny avao ny vola-tegna. Ok aloha Sissi a, zaho hitanao ange mbola tsy salama e, tsy hay hoe hanahoana. Ha, vao mainka hoe tsy hay hoe hanahoana, hanahoana koa zany ny volako igny. Hay jereko ty sérum ty. Misaotra anao aloha nahatsiaro e. Vola beko aminao agny raha tsy ho tsaroako anao. No tsy vola anao izaho vasango sous sérum misolo ny toeranao io. Amin'izao etako zao ve avelao ki za no lasa. Le volako ho lasa miaraka aminao anie ny blème-ko eto e. Ahoana zany marary tsika zany fa ça va? Ha, bonjour docteur. Tena mety aminazy zao fiavianao zao. Manao koa aloha fahitavanao anazy io docteur. Miasasay tegna amin'ny fitiava hava. Zay tokoa ka. Ary sambatra izy manana anao satria ianao vao voalohan'olona namangy azy eto. Tena miasasay aminazy io docteur satria bô maro ny tsy vita loha. Aha, bô maro ny fikasa tokony hataonay zany. Manao akory moa fahitavanao anazy io docteur? Ho maty sa manao akory? Firy andro ny sisa? À peu près combien de jours elle dispose puisque je peux faire le propose, hein, avant, hein, comme ça quoi. Njay kosa ke aza mba manao an'izany fa lasa mampiasa saina azy tsy fidiny. Donc zany tsy ho maty izy. Loha zany ny analyse morale miaraka amin'ny bilan complet nay agnatin'ny vatako ato avao sans machine. Tokony ho dokotera ny tegna fe nisy namosavy. Ao aloha jerena ny température. Fa ahoana moa maninona ndry raha vela aloha manao repos tsara? Tena reraka be za docteur. Engaveko mba tsisy mpamangy tsony. Tsisy température aty. Dia avelako nareo roa raha vao misy problème dia antsofy za. Zay. Dia azafady ekipa aza rerahana izy satria mila repos be io. Chut, mangina hanao sy ho reraka avao. Zaho hiambina anao eto. Moindre signal d'alarmement, antsoko dokotera reo. Le plus important, c'est que tu es en vie. Tena ratsy toetra ndry. Samy managny sens le fitiavana no lehibe indrindra. Gnanahy le fitiavako mbola no lehibe indrindra. Tena sempotra be hoe za Sissi fa mpantsofy le docteur. Sempotra anao. Eza heny carte bancaire anao eza. Andrikaiko. Io akia, io ambany tiroir io ao ny kartako. Dia mba aingandry azafady. Tazomy eky aloha gnaina zay anao vao mahazo maty. Rasa ny maty anagnan'olo tosa lasa mivezivezy amin'ny banque centrale io ny fagnahinao. 02 16. Indri mihitsy ny angamba ny devoly nalefan'i Jesosy akahako. Tandremo sy ho diso ty code omenao anaty a, fa dre maty eo hanao da bo vonoko amin'ny morgue agny ndraiky. Tsy laingako aky zany a. Alaivo daholo aky izay vola hitanao anatiny ao dia mba azafady antsovy le docteur. Alaivo daholo izy ao. Bon, mirary fahasalamana. Antsoko ny docteur iny da midemerde anareo.